Salama daholo e! Androany aho zany hanao famelabelarana kely mikasika ny fiarahamonina gasy satria de la mode de la mode amin'izao fotoana izao ny milaza hoe tsy miditra amin'ny fiainan'olona, elle fait sa vie comme elle veut, tsisy idiranareo zany, elle n'a pas de compte à rendre, inona koa moa izy teo? Moi c'est ma vie, je mène ma vie comme je veux. Zay zavatra zay zany an dia fiarahamonina vazaha no izestiavana ampidirina amle malagasy nefa le malagasy de mbola taraiky be am lafiny zavatra maro be dia be ny zavatra tokony mbola manahirana gasy ny sakafo hohanina ny ny fiainana ny delestazy sy ny ppn ny tokony mbola manahirana de zavatra tokony alaina tahaka ny vazaha de tokony hoe fianarana Culture, be dia be ny zavatra tokony hianarana amin'ny vazaha, ny technologie, fa le zavatra tsy manjary amle vazaha ndray amty le fiarahamonina individualisme individualiste ty, iny ndray ny zestiavana hoe non non j'ai ma vie, je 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 gagne ma vie, je fais ma vie comme je veux, fa diso be zany ry zareo a, diso be zany a, fa hafa ihany a ny maha malagasy anao. Maha malagasy anao a dia fiarahamonina, tsy ny tany ny fady fa ny vavan'olona, tsy ny tany ny fady ny vavan'olona. Ny fiarahamonina gasy, ny Ntaolo a dia mandala ny fiarahamonina, ka izay fiarahamonina izay a dia misy ny fidirana amin'ny fiainan'olona. Zavatra tsara ny fidirana amin'ny fiainan'olona fa eritreretinareo fa hoe aa zay efa moderna be. Raha moderna nareo tokony fahaizana any am-pianarana tokony ho lasa lavitra na ny teknolojia tokony lasa lavitra fa tsy hoe hanao izay tianareo izay saim-patanareo nareo amin'ny fiainana nefa misy ny fady misy fanajana ny ny ray aman-dreny misy ny fanajana ny fiarahamonina de eo zany mihenahena fotsiny le izy ka azavaiko Reny le olona le miteny an'ireny koa ngamba aloha hoe tsy tiako hidirana ny fiainako mankatsy mankao, ny olona manao an'ireny koa ngambany a mbola tsy niaina an-tandafy izy, mbola tsy niaina an-tandafy, na miaina an-dafy izy fa samy gasy fotsiny fa tsy tena mahita ilay fiainana, tsy tsapanareo zany hoe ny voisin de palier, ny olona iray appartement aminareo a tsy fantatrareo anatin'ny enim-bolana, mety mifankahita nareo eny amin'ny couloir eny a. Fa tsisy tsy miresaka, tsy fantatra hoe inona ny ataony, avy aiza mankaiza. Raha tratran'izay fiainana izay nareo an, na hoe maty ao an-trano nareo anatin'ny iray volana, efa maimbo, zay vao taitra ny olona hoe efa maty lery. Efa tratran'izay nareo vao tonga saina hoe tena ilaina ihany an, le fidirana amin'ny fiainan'olona. Ilaina, ilaina le izy. Inona moa zany an no mahatsara ny fidirana amin'ny fiaran'olona, na ny fiainanao idiran'ny olona. An. Amin'izay ianao mba mahafantatra ny mety sy ny tsy mety. Raha ohatra mantsy mandeha fotsiny amin'izao ianao an, ka raha tsisy olona manitsy anao, tsisy olona miditra amin'ny fiainanao, tsisy miraharaha ny fiainanao, dia lasa manaonao fahatany ianao. Ahoana no ahafantaranao ny mety sy ny tsy mety raha ohatra ny fiarahamonina raha tsy mitaiza anao? Dia izay no mahatonga an'ireny le le misy olona zany an, le le manao tuerie de masse ireny. Ohatra hoe meurtre de Columbine, miala avy any le bandy mandeha any amin'ny lycée, lycée de mitifitra amin'ny basy tifitifiriny daholo ireo rehetra ireo satria izy efa déconnecté anatin'ny fiarahamonina, tsy fantany akory hoe tsy mety le mamono olona, tsy manana empathie intsony le le olona satria tellement miaina seul izy amin'ny fiainana, ianao rehefa seul anao amin'ny fiainanao manao jeu vidéo anao matahotra anao mi-être seul. De reny mahatonga an'ireny le olona mamono tonga de mamoaka basy izy de mitifitra olona fotsiny an-dalana reny. Reny mahatonga an'ireny le le fiainana le le seul. Misy koa tany Suède a, de tonga de miala avy any tany amin'ny nosy de tena tifiriny daholo retraretra. Eritreretinao normal moa reny? Zavatra tsy misy à Madagascar mihitsy zay satria Madagascar mbola misy le fiarahamonina zay. Ah, ka raha vao tsisy ny fiarahamonina mahantra anao de zao. Mangala-badin'olona ianao an, tsy menatra anao satria tsisy mitsara anao, fa de hoe c'est ma vie, c'est fiainako zany, za mahavelona tegnanakahy za zao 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 zao, diso zany, diso zany an, fa hafa ihany an ny fiainana anatin'ny fiarahamonina. Anatin'ny fiarahamonina ny anananao repère, anananao référence hoe hoe inona moa zany, mijery ny fiainan'ny jiranao anao, mijery ny fiainan'ny jiranao mamoaka tomobile na mamoaka moto, de tokony intéressé anao hoe ay moa misy moto, raha za zao, raha za zao a tsy nijery ny fiainan'olona hafa de mbola nanao tavy tany Nosy Benala aho am'zao tsika miteny zao satria tsy fantatro akory hoe kay moa misy olona manao an'zao fa za vao nianatra tamin'ny lycée Moramanga de. ny inona moa zany mifanerasera amin'ny zanaky sy ramatoa zay tao Tanamandroso tao a, miara mianatra tamiko ny zanany, de makany amy zareo aho de mijery ny fiainany zareo, ohatr'izao zany le fiainan'le olona, eh de eo zany mahatonga saina hoe kay tsy le fiainako le any Nosy Benala le manao tavy miandry omby a no tena fiainana sy tsara fa misy fiainana hafa. Misy fiainana hafa tsaratsara kokoa. De tao amin'ny lycée Moramanga aho nahita ny fiainan'ny nananamana ny zanaky médecin inspecteur tao. Tena hoe olona nanamaizina azy zany tao Moramanga ny médecin inspecteur zany an. De namako ireny, de makany amy zareo aho, de misy télé ao amy zareo, misy an'izao sy zao sy zao. De eo aho zany vao mieritreritra hoe ty fiainana ty no mety amiko fa tsy le fiainana any Nosy Benala le manenganina le manao tavy any anaty ala. Zay le izy le le mijery ny fiainan'olona no inona moa zany mampandroso anao. De ahoana moa nahafantaranao fa misy an'izao sy zao sy zao misy ny zavatra mandeha raha tsy raha tsy raha tsy mijery ny fiainan'olona anao an, miditra amin'ny fiainan'olona anao. Zay le izy. Ka raha ohatra koa ny fiainanao tsy tianao hidirana, hoe tsy tian'olona tsy tianao tsaraina de perte be anao. Fa raha ohatra ny tena izy an, de aleo ohatra ny fiainana any Madagasikara, ny fiainana ny gasy hatramin'izay hatramin'izay ny fiainana ntaolo de communautaire, fitezana anatin'ny fiarahamonina. Raha misy zaza milalao rano, milalao rano ery, de solatra mandalo eo de mibedy le zaza hoe eh ino ty ataonao ty milalao rano any zao, afaka mikapoka tamin'izany fotoana izany raha misy ankizy maditra, n'iza n'iza afaka mikapoka. Fa amin'izao fotoana izao ve zanak'olona kapohanao na zanak'olona omenao bonbon de tena ady sy ohatr'izany satria efa mangala-tahaka an'le le modèle européen occidental am'le hoe individualisme, nefa zay individualisme zany tsy mamely zany, tsy mamely zany. Eh, jereo misy artiste gaigy lahy iny, tsy zatra tsy ataony iny, satria inona ny antony mahatonga anazy tsy zatra tsy ataony? Satria misy foana ny fan mitefatefaka zay nanala kilaoty ary iny rangahy be iny, niniana misaingy manambady tsy zatra tsy ataony an, misy mitefatefaka foana. Zay manakena de hoe elah ny diso, elah miala, elah miditra amin'ny fiainana zao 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 zao. De fahasimbana zay satria tsy tonga saina mihitsy izy. Misy efa tratra manao manao porno na ohatran'izany de ah fiainana azy koa zany e, ny bobinazy koa ny ampiasainy tsy tsy idiranareo. De lasa inona moa zany e, tsy mahafantatra ny henatra intsony le olona, tsy manana maha izy azy intsony le olona satria tsisy tsisy an'izay zavatra zay. Zao de am'izao fotoana zao a Madagasikara tamin'ny andronay mangala-badin'olo zany tena miafina, menatra, menatra hoe nangala-badin'olo zany, menatra tena menatra. Am'izao fotoana zao a le mpangala-badin'olo ndray mitatatata ery amin'ny arabe ery, izy ndray manao vazavaza amin'ny tompom-bady hoe hoe vadinao nalaiko zao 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 zao. Tsy izany ny fiarahamonina tokony hiainantsika Malagasy. Ny sakafo hohanina raha manahirana, ny delestazy raha manahirana, ny PPN raha manahirana. Dia maninona ny hanenjaka hanenjika ny ny vazaha amin'ny resaka individualisme nefa fiarahamonina tsy mamely individualisme. Dia gaga nareo lazako hoe ny Suisse dia miditra amin'ny fiainan'olona. Tena miditra amin'ny fiainan'olona ny Suisse dia izay no mahatonga aty Suisse aty tsisy mihitsy ny ny Hoe manao travail au noir zany, miasa miasa inona moa zany tsy déclaré zany an, tsy possible zany aty satria ny olona rehetrretra mijery hoe iza koa moa reny tonga reny, fianakaviana inona moa le mipetraka atsy reny, inona moa ny ataon zareo reny, miasa amin'inona moa zareo reny, aty a curieux amin'ny fiainan'olona ny Suisse nefa de jereo fa de firenena mandroso tena milamina izy satria ny olona ny sabatona tsirairay mi-verifier ny manodidina mi-verifier ny fiainana retraretra zay le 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 fidirana am inona moa zany fiarahamonina amin'ny fiainan'olona de aty Suisse tena favorisena mihitsy ny manosika zavatra tsy mety, manosika zavatra tsy mety na miteny zavatra tsy mety, zay ny antsoina hoe tafiditra anaty constitution mihitsy aty Suisse aty le délation, délation zany hoe raha misy olona tsy manao tsy manjary ary de torianao, torianao amin'ny alina na teneninao ohatra hoe misy manaly manaly megona sigara na misy manapotika zavatra eny an-dalana na misy inona moa zany tsy manara-dalàna amin'ny mitondra fiara ohatra zany an, de ny olona tonga de miteny hoe eh ramose inona ty ataonao ty? De raha gasy zany de hiteny hoe hay inona idiranao amzany fa i fiainako fiainako nariako koa tary io zay zay anaovako an'io. Aty tsy mipasy tsy mipasy ty fa ny fiarahamonina no no manery an'ireo de zay no mahatonga aty Suisse aty tsy ahitanao Suissesse makorely zany aty satria menatra an'le namany menatra le namany satria ny namany hi-juger anazy hoe enao ki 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 de de manao makorel de aty Suisse aty mamenatra ny olona zany hoe oh chômage zany misy raha ohatra Raha ohatra hoe very ny asany an, ohatra voaroaka amin'ny asany izy na very ny asany an, De aleon'ny olona aty tsy miditra chômage, aleony tsy mandray chômage fa mianatra izy handray chômage. Handray aide sociale sociale zany de mamianatra an'zareo. Satria le fiaraha-monina mijery hoe hoe tsisy asa ry, ry de mandehandeha fotsiny. Zany hoe manaraka papa sauce zany ve? Hoe manaraka papa sauce de hizesta amin'ny facebook hoe hoe iny fa manao vacances sao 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 de c'est c'est ma vie. Tsy mi-passe aty Suisse aty. Tsy mi-passe zany. Tsy hahita sipa kely mihitsy nareo aty Suisse ka hizesta amin'ny Instagram na hizesta amin'ny Facebook hoe hoe miaraka amin'ny papa sauce de mandeha yacht, ndeha mandeha ino moa zany jet privé na ohatran'izany. Tsisy an'izany aty. Satria menatra le samy ankizy iray tanàna hoe hoe tsy maintsy hifampifosa hoe ary de le sipa reny jereo ange izy e, mbola sipa tanora kely ohatran'iny, tokony hiasa, tokony mianatra de jereo manaraka papa sauce. Satria le fiarahamonina no mi-juger an'le olona de lasa hendry be ny ankizy suisse, ny ankizy suisse miasa ara-dalàna, ny ankizy suisse manao rehetra rehetra. Aleon'ny ankizy suisse, gaga nareo hoe ny suisse ve ankizy tovovavy manja be reny aty manao nettoyage, manao caissière, manao asa manenganina, ny ankizy tanora be tena manja reny na mbola mianatra ary zany na tsy mianatra manao daholo satria le fiarahamonina mi-favoriser hoe tsara akia zany e. Miasa, ianao ara mahavita manao an'le asa ohatran'ireny, ianao ara mahavita manetry tena, fa Madagasikara hoe manjamanja de andeha hanao mivarotra anana, tsy hanao an'izany mihitsy fa tonga de makorel na miaraka amin'ny vadin'olona na miaraka papa saosy, satria le fiarahamonina mihitsy koa no mandokandoka hoe ah fiainana zany, hoe velon-tegnanazy zegny, ino idiranareo am'zany? De simba le fiarahamonina, simba le fiarahamonina, fa aty Suisse tena misy fampifehezana, fampifehezana tena tsy afaka manao ninininona mihitsy anao aty hoe anao zavatra tsy manjary zany, tsy afaka tsy afaka anao zay tianao atao, hoe zay tiako atao io, andefa lamozika ianao amin'ny 12 atoandro, wa à partir ny amin'ny amin'ny 10 alina vao vao voaralalàna, non non non, aty rehefa mandefa mozika mafy ianao na amin'ny 12 atoandro ara de tongavan'ny olona eo, tenenin'ny olona eo, raha ohatra anao mi-insiste, antsoin'ny la police. Antsoina polisy indray mandeha anao, roa mandeha dia zay no nataonao amin'ny fiainana. Ary rehefa tsy leven'ny olona amin'ny tanàna ianao an, tsy afaka mihaino intsony ianao. Zay ilay fitaizana anatin'ilay fiarahamonina. Ny antsika gasy dia miezaka foana mihazakazaka amin'ny hanao string ary amin'ny plage, hanao zao zao, hanenjika ny vazaha nefa ny fahaizana zéro an, ny inona moa zany, ny économie zéro an. Ianao ny économie farany ambany indrindra eran'izao tontolo izao, tokony mba le fahaizana sy culture générale sy tokony ny saina no développer-na fa le zavatra tsy manjary indray no mamaika. Ka iverenako le resaka thème hoe hoe tsy miditra amin'ny fiainan'olona fa le miditra amin'ny fiainan'olona sy ny idiran'olona ny fiainanao a no mampety anao kokoa. Le fiainanao idiran'ny olona. Amin'izay fotoana izay ohatra hoe ianao tsy alehany ianao de idiran'ny olona hoe ino tsy alehany zao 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 de miezaka ianao. Miezaka ianao hoe hoe imezan'ny olona hoe ah lery tena jereo ny inona moa zany fiainana lery manenganina. Fa raha ohatra tsisy miraharaha le fiainanao de inona ary ma mi-motiver anao hihetsika, inona mi-motiver anao? De ary ianao koa tsy manana repère, tsy manana arbitre ianao amin'ny fiainana ve? De izay tianao atao zany ataonao an, tsy fantatrao koa na mety na tsy mety satria tsisy olona mitsara anao. Zay. Zay le izy.